Fiaravantsika mpianakavy finoana na tratra ity alakamisy 27 volana May ity. Anohizana ny fiaraha-mivavaka amin'izao herinandro ny fanahy masina izao. Ny lohahevitry ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara mandritra ity volana May ity moa dia ny hoe ankatoavy ny fitarihan'ny fanahy masina. Ary ny lohahevitra ampanjilina amin'ity androany alakamisy ity kosa dia ny hoe ny fanahy masina sy ny asa misiona. Ampitomboina aminareo mandrakariva ny ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Andeha isika hiara hidera sy hankalaza ary hanome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny Salamy 7:30 andininy voalohany. Manao hoe hideranao amin'ny foko rehetra aho, eo anatrehan'ireo Andriamanitra no ankalazako anao. Amen. Ataontsika ny hira FFPM 7:70 ny andininy voalohany sy ny faharoa. Hivavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masina, midera sy mankalaza ary manome voninahitra anao zahay. Andriamanitra tsara ianao ary ny zavatra nataonao sy mbola ataonao dia tsara avokoa. Andriamanitra fitiavana ianao, Andriamanitra masina ianao, Andriamanitra marina ianao. Misaotra anao zahay noho ny fitiavanao sy ny fitahianao rehetra. Misaotra anao ihany koa izay noho ny hanomezanao anay ity fotoana ity ahafahanay mivavaka aminao eto ankehitriny. Mpanota tsy mendrika anefa izahay, Tompo, mahatsiaro tsy tanteraka manoloana ny fahatsaranao sy ny fahamasinanao ary ny fahamarinanao. Koa mifona aminao izahay, mangataka famelan-keloka avy aminao, mamindrafo aminay Tompo, mamelà ny elokay noho Jesosy Kristy zanakao efa nitondra ny tsy fahamendrehanay rehetra teo amin'ny hazo fijaliana. Dia terizo hatrany eo ambany fahasoavanao izahay. Dia ho anao hatrany ny saotra ny dera ary ny voninahitra mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy no anaovanay mivavakay. Amen. Izao dia ataontsika ny hira FFPM 7:70 ny andininy voalohany sy faharoa.
tonga eo amin'ny fotoana makina ny tenin'ny soratra masina tsika tompoko. Ny teny izay hovakiana dia arak'izay hitantsika eo amin'ny asan'ny apôstôly toko 7:20 raisina amin'ny 1 ka hatramin'ny 5. Asan'ny apôstôly toko 7:20 1 ka hatramin'ny 5. Mialoha izany dia hiaraka hivavaka isika. Tompo, misaotranao izahay fa mbola nomenao izao fotoana izao indray, ahafahanay miaino ny teninao, mamaky ny teninao, ary indrindra miaino ny fampianarana izay ampitondrainao ny mpanomponao. Mangataka aminao izahay tompony hanomezanao ny fanahy masina ty anatinay, hanazava ny sainay ary ho tanolona ka hitoeran'ny teninao. Dia taio ny teny rehetra izay hovakiana eto mba ho voninahitry ny anaranao rery ihany. Amin'ny anaranao Jesosy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Rehefa hitantsika dia iarahana mamaky amin'ny anaran'i Jesosy. Ary teo amin'ny fiangonana tany Antiokia nisy mpaminany sy mpampianatra, Barnabasy sy Simeona izay atao hoe Niger, sy Losio Kireniana sy Menahema izay niolononona tamin'ny Heroda mpanjaka, ary Saul. Ary raha nanao fanompoam-pivavahana ho an'ny tompo sy ny fady haniny ireo dia hoy ny fanahy masina, atokany ho ahy Barnabasy sy Saul hanao asa izay efa niantsoko azy. Ary rehefa nifady hanina sy nivavaka ary nametra tanana taminy izy dia nandefa azy. Ary rehefa nirahan'ny fanahy masina izy roa lahy dia nidina nakany Seleukia izy ka niondrana an-tsambo teo akany Kiprosy. Ary noho ny tonga tany Salamisy izy dia nitory ny tenin'Andriamanitra teny amin'ny sinagogan'ny Jiosy, ary nitondra ny Jaona koa ho mpanampy azy izy. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Falamiaraba antsika indray riavana tratra ity alakamisy masina ity, alakamisy ny fanahy masina izay ionantsika indray raha antsika ny fandalinam-pinoana izay nomany ny fieleketana ny ara-panaka ampahirezana antsika, ifampitezantsika momba ny fanahy masina. Akatoky ny Pentekosta moa tsika dia ny fanahy masina no loi FDP izay banjinina. Ka ity alakamisy ity dia ny hoe ny fiangonana, ny misiona sy ny fanahy masina, na ny fanahy masina sy ny misiona no resantsika riavako. Raha toa ka omaly isika resaka manokana momba ny fiangonana, ilay fiangonana tenan'i Jesosy Kristy eto tany ka miaina ny fiombonana ny tenin'Andriamanitra, mizara ny sakramenta ary miaina ny fiainam-bavaka, ka vontosa ny fanahy masina ny fameza-pahasoavany ahafahany miasa, ary tafirin'i Jesosy Kristy tompony rany ahafahany mitsoro vavolombelona no resantsika omaly. Ny inona ry avako malala natao hoe asa misiona? Inona ny ifandraisan'ny asa misiona amin'ny fanahy masina? Inona ny toe-tsaina toe-poeta fiangonana miasa raha manao ny asa misiona izy? Inona no fitaovana ny entin'ny fiangonana miasa raha manao ny asa misiona zany izy? Iza ny maniraka azy? Zany rehetrany dia asehonyity loahevitra izay banjintsika ity ry avako malala. Ny teny hoe misiona dia teny latina no azo izay nolazaina azy missio, izay milaza iraka, milaza asa na milaza zavatra atao. Tsy rehefa miteny hoe mission ry avako malala dia roa no ao an-tsaina, dia ilay tompon'ilay fanirahana, izany hoe iza ny maniraka sy ny votoatin'ilay iraka. Tsy ilay mpitondra ilay iraka ny zava-dehibe rehefa miteny hoe mission ry avako malala na miteny hoe mission, fa ilay mpaniraka sy ilay zavatra hoentin'ilay irahina. Ny asa misiona zany dia voavaly avy hatrany ny fanontaniana. Raha mitentsika manao hoe manao asa misiona ny fiangonana dia tsy afa-tsy akory fa mampitodika antsika ny amin'ny hoe iza aloha mampanao ilay asa misiona, iza ny mpaniraka ary inona ny votoatin'ilay zavatra hampanaovina ilay irahina dia ny fiangonana. Raha manao asa fiangonana, raha manao asa misiona ny fiangonana ry avako malala na manao asa misiona isika dia tsy isika akory ny zava-dehibe zany, fa ilay mpaniraka sy ilay afatra hoentina na ny zavatra hoentintsika ny tena zava-dehibe. Mety fangaro mantsy zany ilay amin'ny ataontsika hoe ambassadeur na zavatra tahaka izany, fa ndraindray mety ilay mpanao ilay iraka ny tena lasa zava-dehibe, izay mety ho fotom-pisaina n'izao tontolo izao,
fa amin'ny teny hoe asa misiona dia lay mpaniraka ny tena zava-dehibe ary lay votoatin'ilay afatra mpanaovana irahina no tsy tokony atao. Ny soratra masina zavako mirala dia manazava fa na ny teny asa misiona ara dia teny vaovao zay ndeha ataontsika hoe taty aoriana ny fiangonana katolika romana ty amin'ny taona 2020 no voalohany voiny ampiasan'ny teny hoe missiona, asa misiona, missio dei, zany hoe ny iraka mpanaovan'Andriamanitra nanomboka tamin'ny nahaterahan'ilay antsoina hoe propaganda fide tao anatin'ny eglizy katolika romana ny taona 2020 ny tena ny roborobony ty ataona hoe asa misiona ity. Tao anatin'ny fiangonana katolika romana ny tena ny velarana nampiasana ny teny hoe mission ka indrindrindrindra lay fikambanana antsoina hoe jésuite izay naoriny Ignace de Loyola, ry François Xavier, reny no nanorina ny fikambanana antsoina hoe jésuite ary vokatrilay ataontsika hoe concile de Trente izay natao tamin'ny taonjato faha 70 no nampiroborobo be mihitsy ny ataontsika hoe asa misiona atao anatin'ny fiangonana katolika romana. Ny fiangonana protestanta dia ny hevitra ihany ny asa misiona fa ny hevitra fa tamin'ny fiangonana protestanta na ny réforme zany ny asa misiona dia miverina fa ny mpino tsirairay no manao azy, tsy asa manokana avondron'olona vitsivitsy irahina tahaka ny hoe congrégation na association na ataontsika hoe tahaka ny fikambanana. Ny asa misiona fa miverina fa ny fiangonana manontolo mihitsy no manao ny asa misiona izay toetsaina izay no nahatonga ny réforme na ny fantsipavana ny Calvin mba ry Luther na ry Husserl na ry Zwingli hoe ny asa misiona dia tsy hoe asa mitokana fa mifiaina ny fiangonana mihitsy no atao hoe asa misiona. Ka raha miteny asa misiona tsika dia nampiasaina koa ny hoe ny fitoriana ny filazantsara. Fa ny fitoriana filazantsara dia endrika iray ny évangélisation dia endrika iray amin'ny antsoina hoe asa misiona riavako. Ny antsoina hoe fitoriana filazantsara dia endrika iray amin'ny fitoriana filazantsara fa na inona koa nefa atao amin'ny antsoina asa misiona dia fitoriana filazantsara koa ihany koa zany. Dia andahorantsika maro ny fanontaniana hoe iza no mampanao ny asa misiona. Ny mampanao asa misiona ny avako malala raha toa ka mamaraka soratra masina isika dia ny fanahy masina Jesosy Kristy Tompo. Jesosy Kristy Tompo no naniraka ny mpianatra na maniraka ny fiangonana hanao ny asa misiona. Ny filazantsara masina araky ny Matio no manazava izany. Hoy ny filazantsara masina araky ny Matio izay rehefa manao asa misiona na manao asa fanirahana nletsika dia maheno mandrakariva ty tenin'ny Jesosy ty Matio 7:20 ny andininy fa 7:20 aminaran'i Jesosy. Io fanomenay ny fahefanatra nandanitra sy ety an-tany koa mandehanana nareo ataovy mpianatra fiainana rehetra manao batisa azy manaraka zanak'azy fanamasina ary mampianatra azy izay rehetra nodiko anareo. Ny Jesosy zany avako manala no maniraka ny mpino eto ny tsirairay avy izay tao amin'ny fanahy masina irafitra ny fiangonana dia Jesosy Kristy Tompo no mampaniraka ny fiangonana maniraka ny mpino anao ny asa misiona. Ny atao hoe asa misiona zany eto dia mazava tsara io tenin'ny Jesosy io asa fitoriana filazantsara raha izay io hoe mandehana ka torio amin'izao tontolo izao. Ny asa misiona dia ilay fitoriana ny filazantsara fa tsy izay ihany ny asa misiona fa raha na asa fitoriana filazantsara raha miseho amin'ny endrika maro samihafa ilay fitoriana filazantsara mety miseho amin'ny endrika asa soa, fampianarana, fitsaboana zany hoe ilay fiainan'ilay fiangonana mihitsy ka hoentina ny fiarahamonina izay ny antsoina hoe asa misiona. Lay finoan'ilay fiangonana nateraky ny fiorana tamin'i Kristy dia izay fiainan'ilay fiangonana izay hoentina ao amin'ny fiarahamonina no atao hoe asa misiona. Ka tsy lay asa ny zava-dehibe fa Jesosy ny zava-dehibe. Raha ohatra ka lay asa nataon'ny fiangonana zava-dehibe mpanaovana lay asa misiona na lay asa fitoriana filazantsara dia mety hitovy ihany amin'ny asan'ny fikambanana tsotra izy. Fa Jesosy aloha dia lay Jesosy no maniraka ary lay Jesosy no entin'ny fiangonana ao amin'izao tontolo izao amin'ny alala lay asa misiona. Fa ny faharoa avako malala
mpaniraka zany a dia Jesoa, ny rahina dia mpino izay tonga fiangonana. Hotsika hoe Jesoa dia ninon'ny olona, ary rehefa ninony Jesoa itsika dia tonga fiangonana, ary rehefa tonga fiangonana dia ampiasain'ny fanahy masina, irahin'ny fanahy masina. Noho izany dia eo ampanaovana ny asa misiona itsika dia izao ry havako malala, Jesoa no mampanao ny asa fa ny fanahy masina kosa miaraka amintsika. Marina fa nyteny Jesoa hoe momba anareo mandrakariva marina tonga fahataperana zao tontolo zao, fa ny endrika ombany Jesoa atsika dia ny fanahy masina ampiarahany amintsika, fanahy masina manome hery antsika. Ny asan'ny apôstôly izay vakitsika teo manao hoe anaran'i Jesoa, ary teo amin'ny fiangonana tany Antiokia nisy mpaminany sy mpampianatra Barnabasy Simona izay atao hoe Nigeria sy Lozio, ary andiny faharoa ary nanao fanampam-pavahana ho an'ny tompo sy ny fadiany izy dia olo fanahy masina atoka moa Barnabasy Saoly hanao ny asa efa nentsoko azy. Resantsika eo maly fa ao anatin'ny fiangonana dia asian'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana amin'ny alalan'ny fanahy masina. Fanahy masina nanome fanomezam-pahasoavana anatin'ny fiangonana. Dia io fanomezam-pahasoavana io misy mahatonga karazana fanompona isan-karazany, mahatonga karazana fanompona isan-karazany io fanahy masina io. Dia samy manana fanomezam-pahasoavany avy zany ny mpino. Misy ny mpampianatra, misy ny teolojiana, misy mpitsabo, misy mpanasitrana, misy mpihira, misy mpitendry zava-maneno, misy isan-karazany. Asa fanahy masina avokoa reny rehetrareny. Ny fampiasan'ny fiangonana ireny fanomezam-pahasoavana rehetrareny mahavelona azy. Ny fiheveran'ny fiangonana fa fanomezam-pahasoavana tokana ihany no ampiasain'ny tena ao anatin'ny fiangonana dia mahakely hery azy. Eto zany dia notsogain'ny tompo ny fanomezam-pahasoavana anankiray manokana. Hoy izy manao hoe atokany ho ahy Barnabasy Saoly. Inona ny fanomezam-pahasoavany Barnabasy Saoly? Dia hoy izy manao hoe mpampianatra. Nisy mpampianatra Barnabasy sy Saoly, dia mpampianatra. Zany hoe ny asa misiona zany dia zao rehefa malala, ny asa misiona dia tsy hafa fa asa avy ao amin'ny fiangonana. Asa avy ao amin'ny fiangonana no mivoaka ny asa misiona. Mifamatotra zany amin'ny fiainan'ny fiangonana ny asa misiona. Ny fiangonana izay manaiky asan'ny fanahy masina ka manana fanomezam-pahasoavana maro samihafa dia ampiasain'ny tompo hanao asa misiona izy. Ary io no mahatonga an'ilay asan'ny apôstôly eto manazava hoe dia tao anatin'ny fiangonana io nisy fanomezam-pahasoavana, ka io fanomezam-pahasoavana io dia asain'ny fanahy masina mivoaka ao anatin'ny fiangonana ny olona makany amin'ny toerana hafa, izay no antsoina hoe asa misiona. Ny fanahy masina zany hoe rehavako malala, ny fanahy masina rehavako malala no miandaniny amin'ny fiangonana na miaraka amin'ny fiangonana eo ampanaovana ny asa misiona. Laha io fiangonana izay fiangonana velona tahaka fiangonana tany Antiokia dia io ilay fiangonana fa ampiasain'ny tompo hanao asa misiona. Ary izany asa misiona zany rehavako malala dia teraka ao anatiny atao hoe vavaka. Rehefa iaina ny fiangonana tsara ny tenin'Andriamanitra, io tenin'ny apôstôly Paoly, asan'ny apôstôly io, iaina ny tsara ny fiainam-bavaka, izay teo ampanaovana fotoam-pivavahana, teo am-pifadikanina. Ny fiangonana miaina ny fanahana miaina ny vavaka, miaina ny tenin'Andriamanitra, miaina ny fiombonan-piainana, eo no iasan'ny fanahy masina ka ny rahan'ny fiangonana hanao asa misiona. Ny asa misiona zany tsy tanjona akory havako, tsy hoe tanjona ny asa misiona fa vokatra ny asa misiona. Zany hoe ateraky ny fiainam-bavaka, ateraky ny fiainan'ny fiangonana ny tenin'Andriamanitra, ateraky ny asan'ny fanahy masina anatin'ny fiangonana ny asa misiona. Tsy misy zany fiangonana mieritreritra manao hoe ny tanjom-piainanay dia ampanao asa misiona, tsy izay rehavako malala. Fa rehefa miteny asa misiona itsika dia vokatra conséquence ny fiainantsika ny vavaka. Matoa tsy isosoy ny asa misiona rehavako malala, matoa tsy manao asa misiona ny fiangonana dia na izy tsy ampy vavaka, na izy tsy miaina tsara ny tenin'Andriamanitra, na tsy ampy fiambonana izy, fa zavatra tokony mandeha ho azy ateraky ny asan'ny fanahy masina anatin'ny fiangonana ny fanaovana ny asa misiona. Raha mitenytsika hoe asa misiona verenana indray dia ao anatin'izany ny asa fitoviana ny filazantsara.
raha tsy ny fitoviana filazantsara manontolo na endrika iray amin'izany ny fitoviana filazantsara fa mety ho asa fa fitsabona io fa ao anatin'ilay fitsabona misy fitoviana filazantsara mety ho asa fampianarana io fa ao anatin'ilay fampianarana misy fitoviana filazantsara mety ho fanabeazana io mety ho fanatanjahantena io tsy fantatra fa lay asa hitoviana filazantsara lay asa atao any raha ny fiangonana ao anivon'ny fiarahamonina anivon'ny fantarana ny ambandain'ny fiangonana natao hoe asa misy io dia voavaza hoe fantahina ny avako malala voalohany sy faharoa hotsika hoe iza nanao ny asa misy iona dia ny fiangonana iza ny mpaniraka dia Andriamanitra ilay Jesosy Kristy tompo ary iza na ahoana ny fantantarahany fiangonana ny asa misy iona miaraka amin'ny fanamasina ny fanamasina no miaraka aminy teny aminy mampahery azy ary ny fiangonana kosa dia fiasana raha toka voavaza ny avako malala hoe ny fiangonana sy asa misy iona dia mampitatra antsika amin'ny lafiny zavatra vitsivitsy izay inona no endriky ny asa misy iona izay mahamaika ny soratra masina liavako raha toka hijanona amin'ilay asan'ny apôstôly teo isika raha ohatra ka mitory ny filazantsara amin'ny fiangonana manao asa misy iona amin'ny fiangonana inona ny zavatra mahamaika azy liavako malala ny voalohany dia zao liavako ny andraisan'izao tontolo izao an Jesosy tompo sy mpamonjy zay no anankiray izay ataontsika hoe tena mahamaika amin'ny antsoina hoe asa misy io dia tsy azo zany fa ny asantsika isan'andro zay andraisan'izao tontolo izao an Jesosy tompo sy mpamonjy manao asa misy io lay isika dia miala amin'ny toerana misy antsika tahaka ny Barnabasy sy Saoly mandeha mankany amin'ny toerana izay any anivon'ny fiarahamonina any hivelan'ilay trano fiangonana atao anatin'ny fiangonana antsika mitaiza manabe mifanabe fa rehefa any anivon'ny fiarahamonina antsika dia izao mety ho latsim-pinonao mety ho lanintsika anao mety ho lakahalanao zay mahatonga an'ilay hoe zanak'ondry eo afovoan'ny ambody isika rehefa any anivon'ny fiarahamonina any manao lay asa misy io inona moa natonga ry William Johnson maty teto Madagasikara martyra teny arivon'ny mamo no ny asa misy io inona moa natonga ireo martyra maro inona moa natonga ry Paul Minot mandry ry David Jones samy maty taty na ry Benjamin Skandry vonona teny Ambatondratà noho ny asa misy io na ry Thomas Bevanana moy vady amanjanaka maty tena taty Madagasikara noho ny asa misy io zany rehefa ko malala ny fiangonana dia tokony hatsiaro fa iaina ny isan'andro mihitsy eo ampanaovan'ny asa misy ionany ny fahoriana ny fanenjehana ny zavatsarotra tsy sieviny driavako malala raha ohatra ka hoe ny fitokiana filazantsara dia zavatra mety ho mandeha ho azy fotsiny ka handray ny filazantsara tsy izay riavako malala ny fiarahamonina tsy avy hatrany dia handray ny filazantsara satria ny fiarahamonina anjakan'ilay ratsy raha atao anatin'ny fiangonana nao ataonao tianao daholo ny olona ao anaty fitandremana anaty fiangonana ao anatin'ilay paroasy dia tianao ny olona tsy maninona mahay mifamela ny olona ao mahay mifandamina ny olona ao fa rehefa mivoaka anivon'ny fiarahamonina ireo mpinireo ka miasa ilay fijogana vavolombelona miasa misy iona dia izao mifanohitra amin'izay mety ho hitany mety handalo vakalana izy mety handalo fanenjehana izy mety ho esoina ary izy mety ho aratsiana azy izy mety hamoiny ainy azy izy no zany dia ilay fiangonana eo ampanaovana ilay asa misy iona dia tokony hatsara fa mety mandalo zavatsarotra izy fa ny tena antom-pisin'ilay asa misy iona dia fitaomana ny olona ndray an Jesosy tompo sy mpamonjy azy zay ny voalohany riavako malala fa ny faharoa dia ity riavako malala eo am-pitoviana ny asa fitoviana asa misy iona io ny mpino izay mitondra an Jesosy fomba fiteny angely hoe mitondra an Jesosy fa raha tena marina hoentin'i Jesosy angentsika tsika kely miteny mitondra dia hitondra ny filazantsara fa raha tena marina angely avako milala amin'ny ara-panahiny filazantsara no mitondra antsika ao any amin'ny fiarahamonina tsy tsika kely no mitondra ny filazantsara any fa ny filazantsara no mitondra antsika any fa lay fomba fijery maha-olombelona ihany no ampiasantsika ny voambolana io hoe mandeha mitondra ny vaovao mahafaly fa raha ny tena marina vaovao mahafaly no mitondra antsika ho any amin'ireny olona ireny ary fantatrao fa rahandray renao eny am-pitoriana ny filazantsara ndraindray ary ianao no hitoriana ny filazantsara koa eny am-pitoriana eny ndraindray ianao mety hoe zahay hitoro filazantsara anivon'ny fiarahamonina fa ndraindray misy zavatra omen'Andriamanitra anao eny am-pitoriana ny filazantsara eny
fa fiteny hoe za dia andeha hitondra filazantsara ekena amin'ny mpanetreteny zany dravako ndraindray no mety hoe za dia hitondra ny fanahin'Andriamanitra so fa ny tena marina fanahy masina efa melo lalana anao any amin'ireny toerana izay asanao reny ka mampavokatra ny asa zay no mahatonga ny hoe mpanaovana aza misy olona isika dia ilana fanetreteny fa ohatsika manao hoe lay olombelona aloha lay fitoriana filazantsara ndraisan'ny olona an' Jesosy aloha ny voalohany amin'izao ny asa misiona fa ny faharoa rehefa ko malala dia ny atao asa misiona ihany koa zay endrika isehony zany dia tsy lay fitoriana filazantsara mivantana tahaka izay ataontsika hoe manao tafika masina tahaka izay nataony Jones nanorina fiangonana sy ny sisa fa tsy izay ihany ny asa misiona rehefa ko malala satria hoentintsika anivon'ny fiarahamonina lay fiainana kristiana lay Jesosy zay mampiombona antsika fa azo atao tsara mihitsy ny asa misiona amin'ny lalana atao hoe asa soa asa fampandrosoana olontsika azo atao tsara ny mamaritra ny asa soa asa misiona ka amin'izay fotoan'izay io tenenin'ny Jesosy io tahaka nataon'ny apôstôly Paoly ao amin'ny Korintiana ao amin'ny asan'ny apôstôly milaza ny hoe ny asa ny fitoriana filazantsara dia fitondrana ilay fanomezam-pahasoavana nanivon'ny fiarahamonina tamin'ny niorina ny fiangonana voalohany amin'ny asan'ny apôstôly dia nazava tsara hoe ny apôstôly dia nitory ny tenin'Andriamanitra zay anankiray fa misy kosa ireo diakônina na ireo zay kristianina tao anatin'ny fiangonana nandeha nijery ireo mahantra ireo mpitondra tena ireo kamboty nandeha nijery zany ary Jesosy dia faranafatra tamin'ny fiangonana tamin'ny mpianatra manao hoe any aparany any dia isy teny amiko manao hoe tompoko fa tsy fantatro izy fa satria lay asa nataony dia asa nataony tamin'ny herin'ny tena fa tsy asa nataony tamin'ny Jesosy no zany rehefa ko malala dia ny fiangonana tena ndraha ntompanao asa misiona ka lay asa misiona ataon'ny fiangonana dia asa atao amin'ny anaran'i Jesosy ho Jesosy manao hoe any aparany ihany koa dia atsiaro isika fa ampatsiaro anareo fa misy teny manao hoe nona dia nomenareo hanina nanketaeta dia nomenareo rano tany ampigatrana dia asa misiona daholo zany rehefa ko malala inona zany lay asa misiona dia akoatra ny fitoriana filazantsara na ao anaty endrika isehon'ny filazantsara fitoriana filazantsara faharoa dia ity tsy hafa fa fijerena ireo zay voahilika ao anatin'ny fiarahamonina fijerena ireo zay mijaly ao anatin'ny fiarahamonina azatonona fa endrik'Andriamanitra ny olombelona ka ny famerenan'ny kristianina ny fiangonana izay mahendrika Andriamanitra ny olombelona izay dia asa misiona ihany koa zany hoe Satana na ny fahotana rehefa tafiditra teto amin'izao tontolo izao dia nanimba ilay endrik'Andriamanitra ka nahatonga ilay endrik'Andriamanitra ho tahaka ny biby tsy kisedrasedrany hoe tonga tetỳ ambony tany ny zanak'Andriamanitra dia teraka tao an-tranon'omby ilazana fa tena tahaka izany sisa ny olombelona ny vatany ny zanak'Andriamanitra zany sisa ny olombelona very ilay mahendrik'Andriamanitra azy nompitehiny ilay fahotana nompitehiny ratsy no zany dia ny asa misiona dia famerenana indray koa amin'ny laoniny ilay endrik'Andriamanitra zay reo tsara ilay zanak'adala rehefa niala tamin'ny rainy izy dia lasa tahaka ny biby ny sakafo ny hanin'ny biby no zany ilay endrik'Andriamanitra izay ao anatin'ny olona dia potiky ny fahotana ka ny asa misiona izay ataon'ny fiangonana dia famerenana ihany koa ilay endrik'Andriamanitra indray ao anatin'ny olona ao anatin'izany ny fitokiana filazantsara mazava ho azy fa eo ilay hoe misy efa tena potiky ny zava-mahadomelona ka anjara ny fiangonana ny mamerina azy indray nitoro ny fanafarana nataon'i Kristy mba hahatonga azy olona afaka indray itsika manao hoe ny olombelona dia amin'izay nanaovan'Andriamanitra azy dia endrik'Andriamanitra ny endrik'Andriamanitra ao anatin'ny olombelona voalohany dia ny fahafarana rehefa ko malala ny fahafarana afaka misafidy akalalahana izay zavatra ataony izy ka tsy ny fahotana no mibaiko ny fahafahana tsy ny filany no mibaiko ny fahafahana fa ny fahafahana ny endrik'Andriamanitra ao anatiny ary rehefa ohatra ka nikiaza ny fahotana izay fahafahana izay dia tsy manana fahafahana isafidy malalaka intsony izy anao ny sitrapon'Andriamanitra fa zay tiany ilay fahotana ataony no ataony asain'ny fahotana misotro toaka izy dia misotro toaka asain'ny fahotana mamy izy dia mamy asain'ny fahotana mangalatra izy dia mangalatra asain'ny fahotana manao zay zaza tsy sitrapon'Andriamanitra izy dia manao zany no zany dia ny fiangonana raha manao asa misiona dia izao rehefa ko malala mamonjy ny olona ao anatin'izany mamerina ny endrik'Andriamanitra indray ao anatin'ilay maha olona ny olona zay mahatonga ny fiangonana
mandeha mitsidika reny olona fa diralovany fantrana ny teny hebreo ny azona ny teny hoe fantrana le avako dia fisaka zany hoe amteny hoe fisaka dia zao laza zavatra ataontsika hoe tapelaka zany milaza hoe tena ny fantrana dia tena natonga ny olona tsy afanjorotsory fa toy ny mandady amin'ny tany ka tsy hita intsony zay maha olona azy zay mahendrika Andriamanitra azy fa lasa nandady amin'ny tany izy zany rehefa koa malala ny lalany asa misy io ny asa misy io dia toy ny tanan'Andriamanitra mampitsangana ilay olona zay efa mandady amin'ny tany mba hiverina hijoro indray ary ny fitaovan'ny fiangonana amin'izany rehefa koa malala dia ny fitiavan'Andriamanitra ny azo fijalian'i Kristy resahantsika hoe inona ny toetsaina hoety miasa ry havako any amin'ny fizarana farany fa hoetsika manao hoe ny asa misy io dia famerenana indray mba endrika Andriamanitra ao anatin'ny olona zay mahatonga antsika ho mijery ny kambody satria irenyteranay aheliky ny fiarahamonina noho ny fahantrana ary ny fahantrana nofo dia manjary fahantrana ara-tsaina manjary fiankinana dia anjara ny fiangonana mitondra zany ry havako malala tsy zay ihany fa be dia be ao anatin'ny fiarahamonina ny olona ireo sembana ireo voahilika eo anatin'ny fiarahamonina ireo mitondra zavatra tsirariny isan-karazana ao anatin'ny fiangonana ry havako anatin'ny fiarahamonina ry havana dia adidin'ny fiangonana mampahery azy misy olona ny mitondra ny mafy ao anatin'ny fiainatokantrano ao anatin'ny fiainatokantrano hoe mila sofina miaino izy vonono ny vadiny misy any renim-pianakaviana miady rery mamelona zanaka enina fidy tsy misy hoanina aizany fiangonana amin'ireny ry havako malala tsy tesaka ny ao anatiny aloha ny ao anatiny efa tokony mandeha ho azy satria efa misy an'izany anaty fiangonana tokony misy rafitra miay an'izany anatin'ny fiangonana fa ataovy any ivelan'ny fiangonana ary io ny anoaran'ny fivavahana hafa ny fivavahana kristiana ry havako malala lay fiatrehana ny fiarahamonina lay fiatrehana ny fiarahamonina manahoana moa ianao rehefa ratin'ny fiarahamonina tonga anao any ve lay hoe Andriamanitra fitiavana mamerina lay endrika Andriamanitra anatin'ny olombelona ve ianao anatin'ny fiarahamonina manodidina anao fa tsy hoe tsara tarehy be ny fiangonana ato anaty Kristy ato anaty fiangonana fakaty be zay ato sakafo tsara milamina tsara zay fa ivelany le fiaina kristiana anaty fiarahamonina any dia tsisy miraharaha ny asa misy ina le avana dia fanetretena amelona indray ao anatin'ny manodidina ny fiangonana tompeto miteny hoe mandehana any amin'izao tontolo zao ary ny filazany tsara dia famerenana zay endrika Andriamanitra izay amin'ny ara-panahy fa misy amin'ny lafiny materiel dia ilaina ry havana amerenana zay endrika Andriamanitra izay misy tena potiky ny fahantrana potiky ny toetra ratsy misy ilana ny fitianam-pitiavan'ny fiangonana mamerina azy amin'ny lala mahitsy dia hotsika hoe asa misy io zany ny sekoly ny fampianarana andratsika hoe tsy ataotsika lafin'ny teoria andratsika eto Antananarivo ohatra raha eto Antananarivo raha manao asa misiona atsika ohatra dia izay efa ataotsika fiangonana ankehitriny soran'Andriamanitra zany fa manao zany ny fiangonana eto Antananarivo na katolika na protestante na adventiste na luterana manao zany daholo fa hotsika manao hoe mila ezaka mbola lavitra kokoa raha efisaratsaina hoe raha ohatra ka eto Antananarivo ianao zao dia mihoatra ny 300 isan-jaton'ny olona no efa betsaka tsy mamaky teny sy manoratra zany raha mahita olona fito ianao tsisy atatoresafirolony zany dia mahita olona telo ianao tena tsy mahay mamaky teny sy manoratra na mitavozavoza amin'ny famakina ny teny mitavozavoza amin'ny famakina ny solo betsaka zany rehefa koa malala ary efa hitanao rehefa sendra manao reny asa tanany reny ohatra hoe manao asa ohatra hoe mamboatra fiarakodia mividy zavatra eny tsena mividy tongolo mividy légume ka miteny mba ome reçu kely afa ity tongolo sy kapa sy an'ity ampiasaiko any am-piangonana tsy mameno rosizoka izy tsy mamaky teny sy manoratra tsy mameno facture izy aty tsy mamaky teny sy manoratra ka zany soraty fa soniavako fotsiny dia jerevanao le soni dia arabaky teny tokoa rangotra koa ny zavatra zany raha ko malala tsy zavatra mampime atsika mihitsy fa tokony fitserana ny mendrika an'izany aiza lay famerenana lay endrika Andriamanitra lay famerenana lay toetra mahendrika Andriamanitra ao anatin'ny olona raha izay rehefa malala asa misy io zany fa lasa misy io koa rehefa malala dia zay tsy tokony adoroan'ny fiangonana dia famerenana milaony mihitsy lay zao tontolo zao nataon'Andriamanitra lay ataontsika hoe équilibre na lay lamina napetraka Andriamanitra atao amin'izao tontolo zao asa misy io ry havako malala ny fitandremana ny tontolo iainana
fitezanany olona hitandrina lay zaridainan'Andriamanitra azadonina fa zaridainan'Andriamanitra ny tany no zany dia famerenana ny laonina n'izay zaridainan'Andriamanitra izay ka fitaomana ny olona hanaja ny tontolo iainana hanaja ilay tany honenana izay ivahiniana vetivety mandrapatonga n'ilay fiainana mandrakizay fitaomana ny olona hanaja ilay asan'Andriamanitra tsy ny olona ihany fa ny zava-boarin'Andriamanitra ihany koa dia tokony handray soa satria misentry vokatry ny fahotana amin'izany asa misy ona izany zany dia asa sain'i Jesosy ataontsika ny avako malala tsika manao hoe inona ary ny tena zava-dehibe inona ny toe-tsaina oentin'ny fiangonana inona ny anjara-toeran'ny fanamasina reto no anjara-toeran'ny fanamasina raha mitentsika hoe asa misy ona voalohany izao ny avako malala ny fanamasina dia manome fahazava nitarika aloha voalohany nitarika atsika ka afantarantsika hoe ary nanaovana ny asa misy ona mazava ny teniny asan'ny apôstôly teo fahatelo ambin'ny folo teo dia niondrana tsambona ka ny Kiprosy izy tonga hatrany Salamisy izy dia zany hoe ny asa misy ona ravako malala dia ny fanamasina miaraka amintsika fa ny fanamasina ihany koa ny mampahafantatra antsika ny toerana andehanantsika izy no manome ny fanomezam-pahasoavana mety manao ny asa misy ona fa ny fanamasina ihany koa ny mampahafantatra antsika hoe eto ianareo no manao ny asa misy ona eto no mitory ny filazantsara eto no manao zany asa misy ona zany zava-dehibe zay avako malala fa manarak'izany dia ny fanamasina ihany koa hoy andininy fahasivy feno ny fanamasina zany hoe eo ampanaovana ny asa misy ona ny olona ry avy ny fiangonana ry avako malala dia omen'Andriamanitra fahazavan-tsaina izy omen'Andriamanitra fahazavan-tsaina izy ahafahany manavaka tsy hoe tondrony fotsiny hoe rina tokony atao zao ny tokony ary fa zao koa omen'Andriamanitra fahazavan-tsaina izy ahafahany manavaka tsara hoe zao ity olona ity zao ny zavatra tokony ataoko sao tsara ry asan'ny apôstôly toko fahaenina ambin'ny folo ndray maky Paoly nanao asa misy ony Paoly dia ndray maky Paoly nifanena tamina fanahy mahavaly anankiray dia tsika amin'ny asan'ny apôstôly toko fahaenina ambin'ny folo dia teo ampanaovana asa misy ony Paoly dia nitety lay fiarahamonina ary dia nisy fanahy mahavaly nisy olona nandalo ny apôstôly Paoly dia nisy vehivavy anankiray nisy tovovavy anankiray niantsoantso mafy an'ny Paoly manao hoe niantsoantso manao hoe iny Paoly eno iny filazantsara amin'ny Paoly eno iny filazantsara amin'ny Paoly mpanompon'Andriamanitra lehibe ireo olona ireo fa ino iny filazantsara izay toriny dia gaga ny apôstôly Paoly tamin'ny voalohany zany lay ny apôstôly Paoly maheno an'ilay vavikely miteny hoe io Paoly eno iny tenin'Andriamanitra zay lazay dia sitaitra ny apôstôly Paoly sitaitra mihitsy izy izy manao hoe aive fanahy miteny zany fa manazava fa tokony enona ny filazantsara rehefa mandeha kelikely Paoly io indray io ihany le fanahy mahavaly fa mbola mamerina miantso aokinareo iaino amin'ny Paoly aokinareo iaino ny filazantsara rehefa niverimberiny zay dia lasa nanengelina amin'ny Paoly alefa saratsaina hoe isaky niteny Paoly dia miantsoantso ariananary ilay fanahy isaky niteny Paoly dia miantsoantso ariananary ilay fanahy teo ny nahafantaran'ny Paoly fa tsy fanahy masina mampiteny azy teo ny nahafantaran'ny Paoly fa tsy fanahy masina mampiteny azy raha fanahy masina tsy manengelina ny asan'ny fanahy masina Paoly mitory teny tariny fanahy masina izy noho zany tsy tokony isy fanahy anengelina ilay toriteny zay toriny apôstôly Paoly teo ny nahafantaran'ny Paoly fa fanahy tsy izy io na dia fanahy zay mitaona aza hoe enoy ny filazantsara say fanahy fetsy fanahy ratsy fa fanahy fetsy ny aloka atao ambadiko ny hoe enoy Paoly izy tsy teny hoe enoy Jesosy raiso Jesosy fa enoy Paoly ozy dia fantatry ny apôstôly Paoly hoe fanahy tsy izy io fa mampitodika ny olona amin'ny Paoly ary manengelina ny fiainan'ilay fitoriana ny filazantsara ny fanahy masina ny avana dia tsy manakorotana ny asan'ny fanahy masina dia fanahy ny filamina fanahy masina dia fanahy miady fa la milamina dia fantatry ny apôstôly Paoly io fanahy ny fikorotanana io ary dia nroahany Paoly tamin'ny anaran'i Jesosy
natokany apôstôly Paoly rehefa aveo moa no roahan'ny fiarahamonina izay fahazavantsainy zay rehefa malala dia omeny ny tompo atsika eo mpanaovana ny asa misy io rehefa ny ampanaovana asa misy io iny tsika misy zavatra be dehibe tsy ampoizina ivelana zay zavatra mety ho fantatra azy misy mifanena amina zavatra tsy ampoizina maro isan-karazany mifanena amin'ny fandriky satana mifanena amin'ny afetseny mifanena amin'ny fiatsaram-belatsiny mifanena amin'ny fivadiny namana zany rehetrany dia hita ny nivon'ny fiarahamonina no zany fanahy masina ny avako malala dia mame fahazavantsaina ny fiangonana eo ampanaovana ny asa misionana izy zay no mahatonga atsika tsy kivy na matahotra satria ny fanahy no mitarika atsika ary ny fanahy no manome atsika hoe zao ny valiteny tokony lazainao zao ny fihetsikao manoloana ny fitsangandravana tahaka zao tsy fanahina ny dikan'izay ny avako fa ny fahatelo rehefa malala dia ny fanahy masina ihany koa mpanaovana asa misiona no fanahy mampahery amin'ny Paoly mampahery ny tontolo filazantsara ny fanahy ihany dia rehefa miasa dia tsy mba fanahy manakivy tsy fanahy ny tsy fahombiazana izy akory fa fanahy ny faherezana marina loatra fa tsy manompo résultat akory ny mpanao asa misiona zany n'izao tontolo zao zany n'izao tontolo zao rehefa misy irahana dia zao manao évaluation na tombana dia hoe inona ny résultat dia zao ny résultat tsy maintsy miabo positif io fa ny fiangonana rehefa rehefa mpanaovana asa misiona tsy manompo résultat mety fa tsy mahombo mihitsy izy tsy maninona zay tia ny fanahy masina ngamo Jesosy nahombo foana Jesosy nisy fotoana androahan'ny olona fa ngatsika manompo vokatra zay tian'Andriamanitra zay mety mety mamokatra be tsika amintsika tsy misy hoe vokatra miiba sy vokatra miabo fa ny vokatra miabo amintsika dia zao vokatra zay asain'ny fanahy masina ho vokatra ihany tena tsisy milaza mihitsy hoe nitoro filazantsara tsika ka olana anankitelo nandray tao dia midika hoe miiby zany amin'Andriamanitra zany miabo ny zava-dehibe tsy ny vokatra fa Andriamanitra ny tompony vokatra izy ny tenen'izany Andriamanitra ihany ny tompony vokatra fa tsy ianao fa ny zava-dehibe ataonao dia mampita lay asa mpanaovananao ataonao ny asa amin'ny fitiavana amin'ny fahatokinan'Andriamanitra ny vokatra tsy ianao fa n'Andriamanitra no zany tsy afaka miteny mihitsy ianao amin'ny fomba fiasan'ny projet an'izao tontolo zao hoe mila résultat ohatr' zao hanao asa misiona dia zao filitra ny kristianina tsy maintsy nandray filazantsara 10 atotanisa maridalana ihany iny fa tsy azo tompona tsy milaza aminao mihitsy hoe vokatra marina na tsy vokatra marina zany ampiasaina fotsiny ihany zany amin'ilay ilaitsika hanaovantsika ny tetim-bolatsika hanaovantsika fandamina fa zao rehefa malala ny tena vokatra marina zay tenen'ny lioka manao hoe ny tompony vokatra tsy ny fiangonana ny tompony vokatra ary tsika tsy voateny hanompo fombiazana fiangonana tsy manompo fombiazana fa mety tsy mahombo mihitsy mety roahan'ny olona mety lany vola fotsiny amin'ny fehitriretanao azy fa izao Andriamanitra ke mifamezam-pahasoavany ka tsy afaka miteny manao hoe landany vola fotsiny nareo tany loza nareo tany roahan'ny olona tsisy dikany tsy afaka malala zay mahatonga ny tompony te manao hoe tsy anareo zany rehetra zany fa famezam-pahasoavana men'Andriamanitra anareo dia natao ampiasaina fotsiny ihany tsy milaza koa zany aza amin'ny raha vokatra tsy zay tiana tenenina fa ny fomba fisaina n'izao tontolo zao manompo résultat ry afako dia tsy fomba fisaina ny fanan'Andriamanitra fomba fisaina ny fanan'Andriamanitra dia zao manao ampitiavana ny asa fanompolo ianao ny vokatra aterak'izay fotsiny ihany rehefa ataonao amin'ny fitiavana sy ny fanompolo ampahafitarian'ny fanan'Andriamanitra io misy mandrakariva ny vokatra arak'izay tiany ny tompo omena azy no zany rehefa malala ny fanahy masina rehefa miaraka amintsika mpanaovana ny asa misiona io dia fanahy zay mampahery antsika fanahy ny faherezana eny mpanaovana asa misiona entsika tedradray kivy trotraka farany ary inona ny toe-panary avako eo mpanaovana ny asa misiona raha asa fanahy masina no maniraka atsika amin'ny asa misiona Jesosy no entsika ny amin'ny asa misiona inona ny toe-panahy tokony honana amin'ny fiangonana mety zavatra efatra reto ry avako malala ny voalohany dia ny toe-panahy zay miorina tsara mivavaka sy ny tenin'Andriamanitra eo ampanaovana asa misiona ianao dia aza tonona fa miorina mivavaka sy ny tenin'Andriamanitra zay no mahatonga ny hoe melonina anaovana asa misiona misy fanirahana misy fifidianana misy fanosorana isan-karazana karak'izay fiangonana maniraka ry avako malala matony aingy avy any a Londres avy any a Angleterre fa izay ireo missionnaire dia zao tena ny rahana atao anatina fitaovavahana izy
nanaovana fotoam-bavaka izy dia zany ry avako malala ny fiangonana eo mpanaovana ny asa misionana tena tsy afa-misaraka mivavaka sy ny tenin'Andriamanitra fa ny faharoa ry avako ny toe-panahy ny fahafoizana ny atao hoe fahafoizana eto dia mifanekena hampiasa ny fanomezam-pahasoavana zay lo antsoina hoe fahafoizana ilay fahafoizana tsy voatery ilay voliny eo ihany fa ny fahafoizana ilay fanomezam-pahasoavana mihitsy ho an'Andriamanitra toe-panahy faharoa ny fahafoizana olona io fahafoizana fotoana io fahafoizana fanomezam-pahasoavana maro samihafa zay nomeny io eo ampanaovana ny asa misionana ny fiangonana dia tokony hatsiaro hoe manana toe-tsaina mahafoy izy ary io mahatonga ny tompony teny manao hoe mahasambatra kokoa ny manome ny olony mandray rehefa ao anatinao ny toe-tsainy fahafoizana mandeha ny asa misionana avako malala ampanaoviny fanamasina atsika rehefa ao anatintsika ny toe-tsainy fahafoizana fanekena hampiasa fanomezam-pahasoavana fa mifahatelo avako malala ny toe-tsaina tokony ananampino eo ampanaovana ny asa misionany a dia ny toe-tsaina ny faharetana eo ampanaovana ny asa misionana ianao mety ny zavatra fafinao an'io tsy maniry an'io e androany mety manovokovoka itsika fa mety ny taranakitsika any ariana mety mahita n'ilay vokatra ny zavatra afafinao an'io tsy an'io ianao no hijinja azy mety efa tsy etitsona no ary no mijinja ary zany ry avako malala ny toe-tsainy ny faharetana raha manao fanabeazana an'io taranak'izao isika an'io tsika nde andao tsika hitaizany taranakitsika hanaja ray aman-dreny ahalala fomba ho titanindrazana fa mety tsy ntsika reto mihitsy ny hotezany vokatra zany mety efa tsy etitsontsika fa ny zanakitsika vao tena manan'izany toe-panahy zany amin'izao andro tsika de tsika zao fiangonana ezaka na asa misy hamerina ny Madagasikara ho zaridain'Andriamanitra indray dao amboly azo andao hitaizany tanora mety tsy amin'ny andro zao ianantsika izao itsony ianao no ahita palissandre ameno ny Madagasikara na ahita bois de rose day ameno Madagasikara na ahita Madagasikara feno zaridaina tsara tare mety afaka 70 taona indray zany fa ilana faharetana raha manomboka zao tsika ry avako malala dia zao mety any ariny any mahita ny vokatra fa ilaina ny faharetana ndray mantsika maika hita vokatra maika ka ny olombelona nga machine ny ainanao izy an'io fa tsy tadidiny iny rahapiso afaka heritaona iny tadidiny indray no zany dia zao eo ampanaovana asa misionana ny fiangonana satria any amin'izao tontolo zao izy dia tsy azo niterena ny vokatra fahan'Andriamanitra ihany fa manana faharetana ry havana manana faharetana fa io voafafinao io rehefa fafinao amin'ny finoana sy ny fitiavana maniry io fa zao mety maharitra fa efatra ry avako malala ivelan'ny faharetana dia ny toe-tsaina zay ananany tokony anana ny fiangonana ampanaovana asa misiona dia ny fifaliana faly eo ampanaovana asa misiona zany fiangonana manao asa misiona zany ry avako malala tsy fiangonana mifanaritaka aza toe manao asa misiona rehefa ohatra ka mifanaritaka ao isika menakavy miady voninahitra ao tsika menakavy mifanambany ao tsika menakavy mifanaratsy ao tsika menakavy ka hita n'izao tontolo zao izao tontolo zao dala anao verina ream-piangonana vavaka fa zamankatỳ aminay anao asa misiona ty aminay nareo nefa jerety ataonareo nareo aza mifampitsara nareo aza mifanameloko nareo aza miady an-trano iavako malala tsy fifaliana zany hoe tokony hofaly zareo tsara ny fitopolona rehefa niverina avy nanao asa misiona olika toko fahafolo dia faly ary ravoravo tamin'ny fanamasina ny asa misiona rehefa namalahy dia asa mitondra fifaliana aza atao hoe asa mampahoro ny asa misiona tsy zioka ny asa misiona raha tsy zany David Jones zany nge tsy ranga antitra be 10 taona ohatran'ny paster zao fa zany David Jones zany 20 taona mahery 20 taona zany tonga teto Madagasikara ary laniny teto zany Gustave Mondin zany zay tonga frantsay tonga teto zany nge tsy hoe maninona atsika olon-dehibe efa 10 taona mahery sanatria fa zany Gustave Mondin zany nge tonga teto Madagasikara namorona ny lenira hoe mba omeo afo madio kokoa sy ny hafa rehetra re tanora dia tanora nge zany tsy olon-dehibe teo anatiny harola voalohany tamin'ny école normale supérieure zay nampianarany fa izay fa nahafoy zany ry avako malala ary faly zany teo ampanaovana ny asa misiona laniny teto ny fahatanorana zany ry avako malala ny fiangonana eo ampanaovana ny asa misiona na inona endrikisa on'lay asa misiona na inona dia ny fanahy masina dia fanahy ny fifaliana fanahy masina dia fanahy mpitondra fifaliana fa tsy mpitondra korotana na tebiteby
ivavaksika liavako tompo anzolanao zahay fa nifanahinao masina miasa mahery anatin'ny fiangonanao ka mahatonga samana ho asa misy io esory ny fahalaina ny fiangonana esory ny fikatona ny toetsaim-poso ny toe-panahanay ka tsy hizara ny fanomezam-pahasoavan'izay nomenanay miandry anay ny fiarahamonina miandry anay ny firenenay miandry ny asa misy io natanterahan'ny fiangonanao dia ianao ny manome zay rehetra ilaina ianao ny manome zay rehetra mahasoa ahafahana mantanteraka izany asa zany dia mitarianay amin'ny fanetretena sy ny fitiavana amin'izao katoko ny pentekoste izao fangio zay ianao asa misy io misaotra Jesosy iombonanay vavaka-nampianaranao anay manao hoe raha inay izay any an-danitra. Amen. Raiso ny tsotra fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo ny fitiavan'Andriamanitra ray ny firaisana fanahy masina ny eo aminao. Amen. Andriamanitra ireny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.